Mbola faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika amin'izao alatsinainy izao. Toy ny mahazatra isaky ny alatsinainy dia omena anao aloha izany ny mety ho fironana misy amin'ny toetr'androntsika mandritry ny ity herinandro ity. Raha ny amin'ity herinandro ity mandra-pahatongany any amin'ny zoma any dia mbola mahazo vahana tanteraka aloha izany ny tsioka avy any atsimo atsinanana raha ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny nosy iray manontolo aty fa tsy marin-toerana hatrany kosa ny atmosfera raha ny aty amin'ny ilany andrefan'ny nosy ary vokatr'izay dia mbola mahazo vahana hatrany izany ny orana tandrifindrahona mety arahi-kotroka raha ny aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy aty fa ny aty amin'ny ilany atsinanana kosa vokatr'izay tsioka avy any atsimo atsinanana izay dia maimaina izany ny andro mandrapatonga ny zoma fa manomboka ny asabotsy kosa indray dia tombanana miverina tsikelikely indray ny oram-pahavaratra ho any aty amin'ny afovoan-tany. Misy ihany koa ny orana izay somary ho betsabetsaka raha ny aty amin'ny tendrony avaratry ny nosy voakasik'izay izany ny any amin'ny faritr'i Diana. Ny maripanantsika mandritra ny herinandro dia tombanana eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 27 degre eo ny maripana ambany indrindra ary mety mahatratra hatrany amin'ny 38 kosa ny ambony indrindra izay aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy aty moa izany no ahitana an'izay manomboka ny alarobia izay zavatra izay no manomboka mitoetra amin'ny atitany Androy sy amin'ny atitany atsimo andrefana iny izany. Aty amin'ny afovoantany ihany koa dia tombana misy fiakarana tsikelikely ny maripana ambony indrindra izany manomboka ny rahampitso izay. Fa amin'ny ankapobeny, raha ny toetr'androntsika kosa ho an'ny 3 andro ho avy dia mbola somary maimaina aloha izany raha ny aty amin'ny atsinanana, ny aty amin'ny ilany andrefana mitoetra hatrany ny tsy fahamarinan-toerana araka ny efa natsidiko teo fa hidirantsika amin'ny antsipiriany amin'izay ny toetr'androntsika. Ary ho an'ny rahampitso vao maraina dia misy aloha izany ny orana malefaka ho an'ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'i Anosy, voakasik'izay ny aty amin'ny faritra atsinanana sy Analanjirofo aty. Misy ny tandrifindrahona mety arahi-kotroka ho an'ny morontsirak'i Sofia sy ny morontsirak'i Boeny ary ny any Melaky any izany. Ny ambiny kosa mandrahona raha ny tendrony avaratra fa ny aty amin'ny ampitany kosa indray dia mandrahona vitsy ny andro, mety misy ihany ny faritra sasany mandrahona mitsitokotoko ao anatin'izay. Fa ny ampitso tolakandro dia misy ny orana tandrifindrahona malefaka raha ny aty amin'ny morontsiraky ny faritry ny atsimo andrefana aty, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny morontsiraky ny Melaky izay mety arahina kotroka izay, indrindra indrindra ho an'ny aty amin'ny morontsiraky ny Diana aty, ny ilany andrefan'ny Diana moa no tena mahazo an'izay. Ny aty amin'ny faritra atsinanana kosa indray, izany hoe ny any amin'ny faritry Sava sy Analanjirofo, mandrahona ny andro, mety misy ihany ny orana malefaka ho an'ny alina moa izany. Ny ambiny, saika maimaina ny andro na dia ho lalovan-drahona, indrindra ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany, ny any Vakinankaratra any ihany koa dia saika mety ahitana an'izay orana tandrifindrahona izay ny alina izany ho an'ny rahampitso. Ny maripanantsika ao amin'izay andron'ny rahampitso izay dia manodidina ny 15 ny ambany indrindra raha ny afovoan-tany, miakatra hatrany amin'ny 27 kosa ny maripana ambony indrindra ny any Fianarantsoa any. Ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy mahatratra hatrany amin'ny 34 degré celsius ny ambony indrindra. Fa raha ny andron'ny alarobia kosa indray dia misy hatrany ny orana malefaka izany raha ny aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo aty, mandrahona kosa ny aty amin'ny faritry ny Vatovavy Fitovinany sy ny ilany tapany avaratry ny faritra Atsimo Atsinanana moa izany izay mety misy hatrany koa ny orana malefaka amin'izay faritr'i Vatovavy Fitovinany izay. Mandrahona ny andro ho any aty amin'ny ilany andrefan'ny Nosy, ny ambiny kosa maina tanteraka amin'ny ankapobeny. Ny maripana antsika ao amin'izay andron'ny alarobia izay dia misy fiakarana tsikelikely ny maripana ambany indrindra ho any aty amin'ny afovoan-tany, ny ambony indrindra ihany koa torak'izay ary koa ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy misy mahatratra hatrany amin'ny 31 degré fa ny any amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy, izany hoe ny tanin'ny Androy any ho any dia efa miakatra hatrany amin'ny 38 degré celsius ny maripana ambony indrindra amin'izay andron'ny alarobia izay. Raha ny toetr'androntsika kosa ho an'ny alakamisy no hamaranantsika azy, misy hatrany aloha ny orana malefaka izany raha ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo aty. Ny orana tandrivindrahona mety arahi-kotroka ihany koa mitoetra any amin'ny ilany andrefan'ny faritry ny Diana sy ny ilany andrefan'i Sofia iny izany. Ny aty amin'ny ilany andrefan'ny tany ihany koa dia misy ny tandrivindrahona vitsy izany ho an'ny takariva ny andron'ny alakamisy izay. Ny ambiny mbola maina tanteraka aloha ny andro amin'ny ankapobeny. Ny maripanantsika ho an'ny andron'ny alakamisy dia miakatra hatrany ny maripana mahatratra hatrany amin'ny 19 ny Analamanga ary miakatra hatrany amin'ny 29 kosa ny ambony indrindra any Fianarantsoa sy ny aty amin'ny faritry ny Analamanga aty izany. Somary misy fidinana kely moa izany ilay 38 degré ho an'ny tanin'ny Androy, midina hatrany amin'ny 37 degré celsius ho an'ny andron'ny alakamisy izay. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.